eo amin'ny tontolo ny fandrarana kosa indray dia mampirisika hatrany ny mpandrara eo anivon'ny sehatra tsy miankina anao zavatra tsara sy maharitra ny ministry ny indostria sy ny fampandrosoana ny sehatra tsy miankina. Io no nambarany raha nanatrika ny lalonana fanokafana garazy iray teny Talatamaty Anteroka ny tenany. Ny anome fahafapo ny mpanjifa ary anome ny tsara indrindra amin'ny kalitaon'ny tolotra rehetra misy eo anivon'ny orinasa ary indrindra ny fandraisana anjara amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny asa eto Madagasikara ary koa ny fanohanana ireo tanora izay te hanampy ny traikefany, ireo no tanjon'ny garage auto-mécanique service. Ho an'ny ministry ny indostria sy ny fampandrosoana ny sehatra tsy miankina dia zava-dehibe ny fisokafan'ity toerana ity. Zava-dehibe an'itony initiative privé amina zavatra de qualité. Miezaka foana natsara ny qualité ny fahaizantsika eto Madagasikara. Mandeha koa amin'ny fidirana amin'ny elana amin'ny hoe informel. Ary hitantsika fa ny garage tohitony anisan'ny zavatra anankiray lesiko hatramin'izay teto Madagasikara. Fanokafana n'itony, fanomezana hery an'ireny olona manao an'izany initiative zany zava-dehibe indrindra. Izay no tonga anay tonga aty androany satria hita fa misy fiara-miasa amina privé maromaro miarana zareo dia nanokatra zavatra lehibe anankiray. Hoe ateo hoe tsy ny fisokafana no tena tsara fa ny faharetana amin'ny zavatra tsara zany. Miainga avy amin'ny fahitana ireo zava-misy any ivelany no nahatonga ny tsiron-kevitra anangana ny AMS. Ny orinasa dia manao ny asa fanamboarana sy fitezana ary fikojakojana ny fiara ary tsy hitsatra ny hikaroka sy ampitombo ary ampiroborobo ireo tolotra ireo amin'ny kalitao manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Manana ny mampiavaka azy ny auto-mécanique service na AMS ankoatra ny fivarotana ireo pièces détachées sy fisian'ny workshop. Ny mampiavaka anay angambany dia tena voalohany indrindra aloha eo amin'ny confiance omenan'ny olona, ny toko omenan'ny olona amin'ny zavatra hita maso. Ohatra amin'izany hoe ny zavatra miseho amin'izao rehefa ohatra ny hoe hanamboatra tomobile anao dia raisina ny tomobile anao dia any anaty atelier any tsy hitanao hoe atao inona na atao inona. Par contre raha atao aminay ianao raisina eto amin'ny réception tomobile dia afaka hitanao mivantana amin'ny vidéo surveillance ny zavatra rehetrarehetra, amin'ny caméra ny zavatra rehetrarehetra karakarain'ny mécanicien amin'ny tomobile anao. Izany hoe tsy very tsy en perte de vue mihitsy zany le tomobilinao miala eo aminao mandra-piverina eo aminao. Raha tsy aiviny dia manana 3 volana ireo fiara volant droite hitondra ny fanovana amin'izany fiara izany mba ahafahany mifamezivezy eto amintsika. Manao izany ny eto amin'ny AMS. Manana tokoa izay ny équipement ahafahana mamadika volant droite ou volant gauche. Tsy manana olana mihitsy izay zany amin'ny au niveau technique na au niveau personnel dia eny afaka manao izay. Ny saran'ny service ato aminay moa dia tena miankina tanteraka mihitsy amin'ny hoe inona ilay tomobile, inona daholo ilay asa miantrika, tsy afaka mamoaka devis zao dia izao angamba fa ilay izy tena sur devis. Amin'ny alatsinainy ho avy izao no anomboka andray ny mpanjifa ny eto amin'ity toerana ity.